Salama daholo e. Hiresaka n'inona moa zany ny vaovao flash zany a zao, satria be dia be ny message azoko hoe omeo ny fanehoan-kevitra ao Koto mikasika ny ty resaka Nelly le Miss Madagascar sy le bandy Fontaine, footballeur ny iza moa, Barea angamba izy io, fa za koa tsy de maharaka an'iny, fa Fontaine fotsiny zany, zay zany le izy, de fantatrareo zany ny olona resahako e. De araky ny mahazatra moa zany, de tsy maintsy isy tena hoe miditra amin'ny fiainan'olona, fa io zany a de mazava tsara ny règle du jeu hoe rehefa zavatra avoaka ny tompony, efa ny fiainana avoaka ny tompony a, indrindra fa ny olona malaza, de azo idirana tsara mihitsy, azo fakafakaina. Tsy hoe matoa le olona mamoaka an'le fiainany, ny fanambadiny sy ny ina moa zany, ny olana ara-pitiavana any aminy any, matoa avoakany amin'ny réseaux sociaux, de tiany ny olona anome hevitra, tiany ny olona hiteny. Matetika tsy tiany zareo raha vo hevitra tsy mifanaraka ny andrasany zareo no mivoaka. Bref, tsy miditra amin'ny fiainan'olona zany a, fa zay avoakany de hidiratsika. De ina zany a, le bandy aloha no resahako, de aveo le sipa. Ny bandy zany a, de be de be miteny hoe ka izy efa tsy miara-mipetraka am'le ho an'izay tsy mahafantatra moa zany, de hoe nitaraina i Nelly le Miss Madagascar iny hoe ny tena fiainany sy le bandy le Fontaine zany a. De le bandy Fontaine io a manana ny vadiny a ary manana ny zanany. Mety voafitaka izy tamin'ny voalohany, de aveo fantany taty aoriana fa nitohizany any le relation, satria le bandy manipule anazy a, manao zay fomba rehetrarehetra tsy andehanany, tsy elany. De izy koa moa zany voan'ny fandraikiraikena, de niaretany teo ihany iny, farany tsy tantiny intsony, de izy zao niteny namoaka amin'ny réseaux sociaux zao hoe le bandy niarahako ake kay bandy manambady sy misy zanaka, fa za zany niaritra teo foana, niaritra teo foana. Zay ny zavatra navoakany. De le bandy, zavatra fataon'ny be dibe ny bandy manao ohatry zany a, efa manana mivady sy zanaka, de misy sipa any tsaratsara, surtout tsaratsara, de manipulena le sipa, andengana foana le sipa, andengana foana le sipa, za nge efa hisaraka amity, na afeniny. Be dibe mibandy manafina manana mivady sy zanany izy a, de afeniny, lazaina hoe na efa tsy miaraka ntsony zay, na lazaina fa miforce ny ray aman-dreny zay, na lazaina fa mandra-piandry an'izao zao zao zao. Be dibe mibandy a manipulateur manao ohatry reny. Matetika bandy inona moa zany, manana problème psychologique, inona moa zany, manana ego, tia tena be zany le bandy a amy zavatra zay, de na pervers narcissique. Pervers narcissique zany a tiany manapotika fiainana sipa be dibe, satria izy mieritreritra ny tenany amy narcissique anazy, mieritreritra ny tenany hoe ambony be izy zany, mieritreritra ny tenany hoe favy be izy, ohatrany hoe andriamanitra kely zany izy, ka mila manaporofo an'izay egony zay hoe ngeda be zay izy a amy sipa. De ina moa zany, de mila azo ny sipato a, de mila azo ny sipato, de mila azo ny sipato a, tazominy daholo rehetrarehetra reo. De raha vao misy anankiray tady hiala, de marary be ny fony, satria zavatra pathologique le resaka le ina moa zany, pervers narcissique io a, marary be ny fony raha vao misy anankiray miala, satria mahatsiaro tena izy hoe kay izy zany tsy milay. L'egony, le iny l'egony zay no marary azy. Raha vao miala, vao tady hiala le sipa anankiray zany, de ataony zay moyen rehetrarehetra hitazomana an'iny, satria simba le imageny. Narcissique zany mantsy mieritreritra ny tenany favy be, hoe favy be zany ny zavatra rehetrarehetra. De raha vao misy anankiray miala, de mahatsiaro tena zany izy fa faible, fa bandy faible, mahatsiaro tena zany izy fa kay tsy reveny sipa, mahatsiaro tena zany izy hoe ambany ihany kay, mahatsiaro tena zany izy hoe tsy alehany. De zay mahatonga ny raha misy sipa telo, efatra, dimy miaraka aminy a, de tazomy, lalaoviny foana ireo par tous les moyens, harceleny reo sipa reo a, tsy amelany mihitsy reo sipa reo. Raha vao misy anankiray miala, de tena maharary tanteraka ny fony a, ary mijaly izy, mijaly izy, miasa aloha amin'iny. Zay le pervers narcissique. Ka tsy fantatro le profil psychologique an'ity bandy ty Fontaine ty, fa en tout cas fanao ny bandy a efa manana ny aotrana, fa manana ato de tsy amelana ry, satria surtout misy zany koa moa zany, de hoe miaraka misy, de hoe milay be iny, de le aotrano zany tsy mahafa-po, na misy zavatra tiavanao anazy, tiavan'le bandy azy le sipa ohatranony hoe resaka ohatra fikarakarana tokantrano, manao zay zavatra mahafinaritra azy le sipa ao an-trano, fa mitady an'ity le voninkazo ty. Lolo tsara tarehy ty a, izestiavana na ialana voly na inona moa zany, mahafinaritra miaraka amin'ny zavatra tsaratsara. Zay matetika be dia be ny bandy manao an'izay a, ary fitiavan-tena, fitiavan-tena be zay a, ary mokondohana bandy ambany, ampaladia. Ampaladia zay mokondohana bandy manao an'izay. Hoe ianao efa manana ny vadinao sy ny vanana zanakanao a, dia le olona ary ny ataonao fitaovana, ny olona ary no no inona moa zany ataonao fitaovana hampifalifaly, hanome inona moa zany hafaliana ho anao. Ambany be zany toe-tsaina zany, tena tsy izy mihitsy, ampaladia zany. Fa dia be dia be ny bandy manao an'izany. Zay ny fandeha le izy. Toe-tsara longorona hoa le izy, toe-tsara longorona. Rehefa manana vady ianao dia petraho ny vadinao, indrindra fa rehefa manana zanaka, rehefa manana zanaka zany dia mba hajao ilay tokantrano. Mba ataovy zay, rehefa iny ary no idiranao, raha ohatra mantsy ka hoe mbola tsy niditra dia hoe zao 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 zao, fa iny na rehefa tianao le anakiray dia adaboy le ato. An! Fa rehefa tafiditra ao anao dia ao aloha mba mi-assume, mba manana responsabilité, mba manana honneur, mba manana dignité. Zay no tokony mba nanan'ny bandy. Dia misy miteny indray mantsy ao hoe ah, ah, le bandy ange hono efa nisaraka tamin'le sipa, efa tsy miara-mipetraka zao zao zao. Afaka miteny daholo rehetra rehetra fa i Nelly no miteny. Tsisy afa-tsy Nelly no mahafantatra ny marina. Mba toa izy niteny hoe ay le bandy a, miaraka amin'ny vadiny a, dia manana zanaka. Zay le izy. De hitodika amle sipa amizay aho. Am lafiny ray ny sipa zany a manipulena bandy. Andaingany bandy a ino moa zany, misy bandy tena manipulateur a, hainy mihitsy ny tena manipuler psychologiquement, domination psychologique matetika mahazo ny sipa de tena tsy afaka miala. Na io fahitana zao ara fa mijaly izy zao misy le bandy efa manambady efa misy zanaka sy ny toy toa de le sipa tsy afaka mihitsy. Par tous les moyens izy miala ka reny a mila fanampian'ny havana sy ny namana akaiky ny sipa rehefa tratran'ireny satria sarotra sarotra be a moramora amintsika ny milaza hoe ah efa hitanao zao fa bandy efa manambady efa hitanao zao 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 moramora miteny an'izay fa rehefa tratran'ilay bandy tena mahay manipuler a ary za mahafantatra tsara mihitsy mahafantatra tsara mihitsy aho zany a amin'ny entourage-ko fa tena misy tena mahay an'io ary matetika rehefa misy olona manana problème psychologique, rehefa olona manana profil na psychopathe dia manana an'izay intelligence mahay mitazona sipa amin'ny faiblesse-ny eh, psychologiquement zay zavatra zay, hoe hitan'le bandy zany ny faiblesse sipa, ato faiblesse-ny, ato ny fomba andingako azy. Inona moa zany, miroateko amina monts et merveilles le sipa de tavela. Tena mahay reny a, ary zay no mahatonga an'le reny le inona moa zany le tueur en série reny na violeur en série reny a, ataontsika ohatra ny hoe iza moa i Fourniret, jereo ao amin'ny Wikipedia ao a ny i Fourniret na any amin'ny Google any Fourniret a, fa tena afaka nanolana sipa 30. Na 50 akory ary dia mivonoana avy eo. Dia ahoana ny hazakany izy efa rangaha antitra be efa tsy haiko 50 taona sa 60 taona izy afaka mikoty sipa 15 taona, afaka mikoty sipa 20 taona. Satria misy intelligence hafa mihitsy ny olona rehefa psychopathe. Rehefa manana problème psychologique le olona manana an'izay intelligence zay. Le intelligence ange arakaraky ny ampiasanao anazy le izy e. Ka rehefa tratran'izay le sipa amin'izay manipulation zay dia tsy afaka. Tsy afaka mihitsy izy natao anaro ny fianakaviana, ampianarina olona efa manambady zao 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 zao, tsy afaka. Zay amin'ny lafiny iray. Dia eo koa ny sipa vendrana mihitsy. Misy ny sipa vendrana mihitsy e. Tena tsy azonao intsony hoe fa maninona efa hitanao zao le bandy fa tsy haka vady ianao. Efa hitanao zao le bandy fa miaraka amin'ny olona hafa. Hitanao zao fa manan-janaka dia mbola eo ihany ianao. Misy sipa vendrana mihitsy. Tsy hoe rehefa manja ny sipa na miteny anglisy toy itoy dia teneninareo hoe ah intelligente be zao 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 mahiratra be ohatra hoe i Nelly a. Fa tsy voatery izay ny intelligence eh, misy ny olona manam-pahaizana, ny hoe nianatra sy ny toy toa fa tsy midika hoe intelligent. Ka amin'izay lafiny izay an, matetika ny sipa, sipa tsara an, mora rebirebena bandy, matimaty foana amin'ny zava-tsisy dikany. Dia jereo izany ny hafarany izany, mampalahelo kely le histoire satria Nelly tô anisan'ny sipa tena reventsika gasy, tena manja le sipa, reharehan'ny gasy, dia jereo tô hoe Za tsy fantako na lainga na marina fa toa bevoka, bevoka Nelly amizao, iza moa le pejy Ariary News no namoaka an'izay fa tsy za hoe bevoka, ka raha ohatra zany zany bevoka ianao, bevoka amin'ny bandy efa manambady sy efa manan-janaka de eo anao anie no raisina e, simba le hatsaranao, simba le maha misy anao, mety hizaka vady any fa. Par dépit na par pitié fa tsy le amle hafa mihitsy le hoe hoe sipa le mbola tsy inona moa zany mbola tsy. mbola tsy niteraka izy a, tonga de anao mariage sy ny tout et tout a, hafa mihitsy zavatra zay fa dommage, dommage zany e. Zay indray aloha fa mbola sady mikandra ihany, sûr daholo.